Bonjour tout le monde. Oui, tsy haiko raha efa misy manaraka ato fa nisafidy ny hanao an'ity vidéo kely ity après ny zavatra nisy passé omaly. Asa raha efa misy olona manaraka ato? Sa mety maheno ve? Ohatran'ny tsy mety kely le le son. Oui, ny nisafidy nanao an'ity vidéo ity aho par rapport ny zavatra niseho tamaly. Voalohany aloha dia na dia be dia be ary ireo niteny hoe bon c'est pas la peine de se justifier an, tsy mila manazava ianao an, ny olona mahafantatra anao efa mahalala anao an, ny toetranao an. Oui, effectivement marina izay. Dia ho an'ireo izay mahafantatra ahy na ihany koa ireo izay tsy mahafantatra ahy an, dia mahalala tsara hoe tsy fombako an, n'inon'inona provocation natao anah teto amin'ny Facebook an, n'iza n'iza mi-provoquer anah teto amin'ny Facebook dia tsy fombako an ny mamaly an'izany, tsy fombako ny miteniteny, tsy fombako ny manao vidéo, mais là, là c'est trop satria misy olona tsy mahafantatra ny zavatra niseho akory dia mi-se permettre non seulement mi-juger, izy mi-juger moa zany iny anazy iny fa ohatran'ny izy indray no nahita ny zavatra tena niseho amin'ny resaka zavatra hafa. Ny momba ny omaly moa zany tsy hiverenako iny fa ny anankiray fotsiny ihany ny gendarme na ny olona izay mi-partager anazy, ny page mi-partager anazy manao ny asany izy. Rehefa ohatra izy ka omena pièce, rehefa omena pièce izy dia manao ny procédure, manao ny asany izy an, donc tsy tsy any angamba no no problème-ko. Sady fa ny olona malveillant, ny olona malveillant an dia afaka mi-exploiter foana ny zavatra ananany. Izany hoe ilay olona niara-niasa. Afaka exploiter-ny iny hoe ah satria tsy nanao an'ity dia aleo ataoko an'izao izany fa any ny atahorany, any ny maharary anazy, alaina baraka. Donc an, tsy resahako be aloha ny amin'iny fa teny iray tsotra fotsiny hoe ça fait partie du business, androany aho misy problème, rahampitso mety olona hafa, je ne suis pas la première et je ne serai pas la dernière non plus. Dia ao anatin'ny fandrarana daholo izany. Nisy point kely raisiko fotsiny tato satria hoa araka izay noteneniko izay hoe ny fahalalana anahy dia hoe izay io ilay tsy miteny, io ilay douce kely, io ilay tsara fanahy, io ilay malemy kely, io ilay tezitra fa après 30 minutes dia elle pardonne. Mahafantatra an'izay daholo ny olona. Ao fa io tsy miteny izany io. Firifiry ny provocation natao anah tamin'ny Facebook tsy namaly mihitsy aho fa zay nefa ny erreur-ko. Zay ny erreur-ko satria ben j'ai pas regretté fa ny tsy namaliko akory tsy hoe diso aho. Manana ny eritreritra fotsiny aho j'ai choisi ma paix, j'ai choisi ma paix. Dia tsy namaly aho tamin'ny provocation taloha rehetra rehetra. Fa rehefa tsy namaly aho dia lasa reto olona hafa tsy tia be dia be reto an. Ny itenenako an'izay moa zany tsy par rapport an'ny maly fa any amin'ny page ihany tsinona lasa misy lasa misy lasa niova zavatra hafa ilay izy, lasa tonga hatramin'ny hoe ah tany Dubaï ahoana ny vola nalaina tamin'ny ankizy mais allô allô quoi taiza teto ambony tany taiza teto ambony tany no nisy hoe misy olona mindram-bola any amin'ny banky an, dia ilay société no tokony hanolo anazy. Aiza no misy hoe indram-bola aho dia andeha ataoko amin'ny anaran'i Rakoto na andeha ataoko amin'ny anaran'i Rabe? Allô? Aiza no misy an'izany? Fa mba tena tiako ho fantatra et surtout pas à Dubaï. Na dia tany ataoko hoe feno inona re corruption ohatran'ny inona ary tsy misy an'izany hoe misy olona indram-bola dia ny Dubaï. Lasa mampatonga anà miteny an'izany mantsy eto an, lasa gratuit be lasa daholo ireto voalavo kely voalavo kely. tsy mahafantatra n'inon'inona fa mpanara-drenirano fotsiny, tsy mpanara-drenirano dia ie, tena hitanay izao mihitsy ie, efa fantatray nataon'io tany Dubaï. Samy mijery fitaratra ve ianao? Mijery an'ny tenanao hoe tena nahita tokoa dia fantatrao ve ny zava-misy? Tsy niteny aho hatramin'izay fa tsy midika hoe tsy manana ny rariny, j'ai juste choisi ma paix dia nangina aloha aho satria hoe bon c'est pas à mon niveau. Fa eto an nisy zavatra iray nivoaka dia izay moa ilay izy hoe l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami. Bon, choix anao moa iny tsy problème an. Fa hitako fotsiny hoe hitako fotsiny hoe indraindray mila miteny ihany satria à Madagascar izay mahay mitabataba, izay mahay miwerawera, izay mahay miteniteny foana dia ohatran'ny hoe izy no marina. Misy an'le tsy fantatro moa ny anarany teo fa ohatran'ny mikorotandrotana be izay ny mi-commenter ao anatin'ny page-ko ao dia miteny dia miteny dia miteny ery ohatran'ny hoe nahita ny zavatra tena niseho izy. Tsy fantatro, tsy tadidiko ny anarany teo fa bon antsoiko amin'ny surnom fiantsoan'olona azy moa izy hoe monsieur mademoiselle. I monsieur mademoiselle dia araka izany efa surnom an'izany moa. Efa tiako resadresaka lava dia mi-inciter, mi-exciter foana sur la page nefany an, amin'ny compte-ko plutôt, nefany na io ankizy miaraka aminy io ary, ilay ankizy niasa tao aminay ary efa nanao azafady, efa nifona, efa nalefako teto ny capture tamin'ny nisy problème dia efa tapitra iny resaka iny fa izy an no mbola tsy haiko te hamafa te hamafa sa te hanafina ny ratsy nataony satria comme par hasard monsieur est guide était guide à Dubaï et comme par hasard lasa nanao activité nitovy an'ny nataonay et comme par hasard nanokatra point de vente maromaro mitovy amin'inay. Dia hozy le influenceur iray izay hoe la question elle est juste, elle est très vite répondue. Dia lazaina indray moa izany fa hoe lazaina indray fa hoe mialona. Inona moa ny elonako anao? Za ange tsy any Mada e. Ny vision sy ny objectif-ko efa tsy Mada intsony. Et surtout pas hoe olona mpanera tao amiko. Nanana ny ankizy vavy angamba no lasa tsy hoe mi-se justifier moa izany fa izay foana mantsy ilay izy rehefa hoe miteny ianao dia na filonana na mi-se justifier na satria tsy fantako aby izy teo. Tsara ihany mba miteny indraindray dia eto aho dia mitodika manokana amin'ilay mpandraharaha rehetra. Leçon anankiray rehefa mandinika ianao an. Tsy ny asanao tsy any amin'ilay izy tsy hoe ny asa c'est pas hoe iza no tena mahay, inona no tena produit tsara fa ny asanao dia hoe iza ny olona tsara miara-miasa aminao angamba fa ao anatin'ny fandrarana na ao anatin'ny le monde rehetrarehetra mihitsy na ao anatin'ny fiainana rehetra ny olona ampianao. Ny olona nampianao, averiko tsara, ny olona ampianao, ny namanao, io akaikinao io ihany, io, io no mamadika anao. Ianao an, à côté, manampy satria hoe bon, manana ny, tsy hoe manana ny ampy akory ny tena fa izay azo natao dia natao. Izay azo natao dia natao tamin'ny fomba rehetrarehetra hoe ok, satria aloha ie, zanaky ny namana ilay izy, maty ny reniny, pourquoi pas lui donner une opportunité et j'ai donné l'opportunité. Nentina tany Dubaï izy, niasa tao anatin'ny société ako izy, telo vavy izy ary telo lahy, telo vavy dia telo lahy. Ny lehilahy tsisy manana, tsisy manana, ino ty, tsisy nanana problème. Fa ny vehivavy no mahita isan-karazany satria izy nanaraka ny. ny lehilahy izay narahany tany an, choix manokana koa moa iny, choix manokana ny nanaraka an'iny fa fa tsotra be hoe nentohana ianao billet d'avion an, nentohana ianao trano an, nentohana ianao sakafo an, nomena karama ianao an, nomena carte résident ianao an, oui izay, dia ny trano nametrahana anao ho an'ireo olona izay mpivezivezy na mipetraka any Dubaï an, Miafy ny ankizy any, miafy ny olona, ny trano ipetrahana any tsy zarizary. Fa zay tsy nisafidy an'izany, tsy nisafidy an'izany zay fa hoe ankizy ireo olombelona mitovy amin'ny tena, ndao hiaraka hipetraka amintsika. Mipetraka niaraka taminay ireo ireo ankizy ireo. Mbola ianao indray mahazo critique, mbola ianao indray no mahazo critique hoe ah. Petit déjeuner tsy miova mihitsiny. Ah ny sakafo ratsy mais attends, nga enao princesse fa miasa nge ny naletany e! Miasa ny naletany dia tsy rehefa hoe tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, bon iny moa zany entre parenthèse an, iny critique c'est n'importe quoi à côté foana. Fa ny mandreraka compte tenu ny zavatra niseho omaly an, dia mipoitra ho azy tampoka daholo, efa hitanay mihitsy firy ny ankizy nigadra tany, firy nanino, nigadra naninona izy fa ny ankizy tao aminay aloha, izy mbola niasa tao amiko tsy nigadra. Fa mba regrouper kely aloha les donnes, regrouper kely ny information fa teto koa nisy groupe, tsy teto fa hatramin'izao, nisy groupe Dubaï nitady an'io ankizy io amin'izay fisolokiana nataony tany. Rehefa nentina tany izy niasa tany, nisafidy izy niala tao aminay, avy eo izy no mieritreritra hoe mety aminy kokoa izany ny mandeha, ok, tsy mbola nanisy problème, ok ary ny rehefa izay no tianao. Fa normal kosa Raha alaiko ny carte résident atsaniko ny visa, n'importe quel dirigeant angambany aho nanao an'izay, n'importe quel dirigeant aurait fait la même chose. Donc rehefa alaiko ny ny visa-ny ce qui est tout à fait normal, ny ho an'ny hafa angambany tsy fantatro hoe raha izy no teo amin'ny place-ko dia tokony mbola nomena azy ve ny visa nefany an, za sady atao ny tohatra fiakarana dia any efa voaantoka nentohana daholo ny mombamomba azy an, dia hiala hono izy. Dia bon tsy maninona izy zany tsy nasiana problème fa avy eo le manao victime indray le manao victime indray avy eo hoe izy niantoka ny billet d'avion non tsy izy niantoka ny billet d'avion d'ailleurs mbola ao daholo moa zany na ny agence na ny agence nividianana ny billet ariny an ary ny billet de retour nalefa mihitsy Ankoatra ny anankiray amin'io ankizy io hoe hiala izy an, ary ilay niala hanokatra hafa mitovy amin'ny activité anao. Au début moa tsy niteneniny ilay izy hoe hanokatra activité ohatry ny an'ny tena. Fa ny c'est fou, izay fotsiny ny zavatra ohatry ny hoe sady leçon en même temps hoe enao an, nampiana. Enao a, nifankahita reo mpanera reo, i mpanera Verojet nanao resaka fandefasana entana, nanao ary izay olona nifanao zavatra tao aminay angamba ataoko hoe tsy mbola nisy problème fa ireo olona izay olona ohatran'ny hoe concurrent zany indirectement manao tety avelany dia faly foana fotsiny. Tsisy solidarité mihitsy ny samy mpandraharaha fa ohatran'ny hoe ao fa io misy azo isintomana an'ito an, dia andao, andao daholo, andao daholo aloha fa eto misy afaka manoana an'ity dia lasa mikapokapoka daholo, mais allo, dia ahoana? Dia faly ianao rehefa hoe mikatona, faly ianao rehefa hoe sahirana, dia toe-tsaina mankaiza izany? D'ailleurs moa izany j'ai pas regretté. C'était la plus belle décision que j'ai faite, je répète encore hein, ny hoe j'ai choisi hoe ananako paix kokoa sy tena ahafahako mi-s'épanouir amin'ny fiainako an, dia miala aloha voalohany indrindra ao anatina environnement maloto, tena environnement maloto ilay Madagascar an, amin'ilay ilay olona tiako resaresaka ohatran'izany, sasany dia gratuit be mihitsiny. Tena gratuit be le test zay teo nahita nahita inona ianao ary tsotra be fotsiny fa eto an eto amin'ny facebook izy zay mahay mitabataba dia zay mahay miteny dia za koa manokana tsy mahay an'izany mahafantatra anah tsara nareo firy firy ny provoquer anah teto firy firy an no niteny anah teto an j'ai jamais répondu dia rehefa tsy mamaly ve za dia hoe faly be mihitsy fa ah diso iny Zay mihitsy fiheveranay an'iny, tsy problème kokoa zay fomba fandraisana ho anah satria ny olona mahafantatra anah, zay tena mahafantatra anah, zay namako, zay tia anah mahafantatra hoe ohatry ny ahoana aho. Misy fotoana hitenenana dia misy fotoana hanginana dia nieritreretiko hoe tsy maintsy nataoko fotsiny ity vidéo ity an. Ho an'ireo le plutôt aloha zany voalohany indrindra hoe contenu ny zavatra niseho tamaly an tsy voatery hoe araka ny zavatra hitanao eo ohatry ny ianao mijery film dia tsy iny le teo amin'le justement teo amin'iny le fotoana kely vetivety iny no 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 hi-juger-nao anahako d'ailleurs moa le hi-juger-nao anahy tsy dia problème-ko loatra iny fa chacun est libre an tsy mi-arrêter an'ny détermination-ko iny au contraire misy efa miandry fatratra mihitsy hoe vita izany sendra nahay azy nahay inona kay nahay nanala baraka ve? Dia tena izay ve ilay tena fierté anao mifoha isa-maraina hoe eh za koa mba te ho hanala baraka. Eo fotsiny aloha dia efa efa tsy mitovy ny fomba firesaka sy ny fomba fijerintsika. Donc tsy aty ianao no mi-pop message sy manao ny commentaire mal placé rehetrarehetra. Mbola tiako averina fotsiny satria ny tsy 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 le lasa tsy le resaka omaly intsony. Lasa tsy le resaka omaly intsony no no lasa voaresaka zao fa nahitako an'le sy le olona miteny be dia be mais qu'est-ce qui se passe toa misy an'ity resaka ity koa Dubaï et tout ça dia tsara ihany satria ny tena rahateo tsy sur place tsisy olona afa-tsy ny tenako manana miteny momba an'iny hoe inona iny an dia tsara ihany nanaovako an'ity izay nanaovako an'ity vidéo ity. Ho an'ny mpandraharaha moa zany surtout ny tena leçon, ça fait partie du business. Ao anatin'ny business ianao an, tsy araky ny zavatra ni-planifier-nao. Raha ni-planifier zavatra maromaro ianao an, eny an-dalana eny an, misy fiovany be dia be, misy risque ataony raisina, misy zavatra ezaka atao natao. Fa tsy midika mihitsy ny hoe inona haravanao. Misy problème, misy risque raisina atao an, mety misy vokatra tsara iny, mety vokatra ratsy iny an. Fa non, on regrette pas, on continue et on continue toujours et on continue. Vao mainka ary iny manampy anao. Izay fotsiny ny hafatro amin'ny mpandraharaha rehetra mitovy anà. Dia ny faharoa hoe io olona ampianao io dia io olona ampianarinao io, io ihany no mety mety hamotika anao. Tsy ny rehetra anefany, tsy ny rehetra fa eo izany isika no mila mijery tsara hoe dia mbola io moa izany misy anankiray ahoana ireo ankizy. Narianao tsy afaka mody. Nariako amin'ny ahoana azafady dia mba makanisa ianao aloha. Makanisa ianao eto. Nariako ahoana? Nahita angaha ianao? Nahita angaha ianao hoe nariako izy? Misy contrat eo. Ary eto koa dia tiako apetraka hoe nanao zavatra izahay an, tsy nanao clandestine. Tsy nanao clandestine ohatran'ny sasany. Tsy miteny aho hoe ny rehetra. Misy papier, nisy papier ary navoaka tamin'ny page. Izareo manokana namoaka tamin'ny compte-ny hoe tia ny carte ID. Manana carte ID izy, nanana visa araka ny tokony ho izy izy. Misy ny billet nomena azy fa rehefa nisafidy izy hanaraka lehilahy, nisafidy izy hanaraka lehilahy. Za nga no tokony andeha hanaraka anazy dia nangataka visa izy niantoka ny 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 billet d'avion any an, niantoka ny retraretra. Zareo mihitsy no miteny anao amin'ny ahoana koa e! Zareo no zareo mihitsy no niteny fa ianao ve manokana ve niresaka tamin'azy aloha? Nahita ny zavatra nifanarahanay ve ianao? Ianao ve nahita? Tsotra be fotsiny ilay izy raha hitondra olona hanao vacances aho. Raha hitondra olona hanao vacances aho mety mba mety nitondra ny famille-ko aho. J'ai un frère, j'ai des sœurs. Maninona tsy fianakaviako entiko raha hanao vacances? Tsy nifanaraka izay ny hoe andeha hoentiko hanao vacances nareo fa nifanaraka ny hiasa. Napetraka tamina base tsara mihitsy hoe société maninona izy ity bien enregistré fa tsy hoe ah mpandehandeha Dubaï dia ndao mba hanaonao voyage organisé dia non, non pas du tout. Nanao manana ny papier ny société rehefa napetraka tsara ny Tsisy nanaraka lehilahy jerevo ny page ny e! Lasa vadiny ary le lehilahy ary natao mariage makotrokotroka. Aleo dia hivoaka eto ny marina. Natao mariage makotrokotroka taiza ny vola? Tamle tamle nandeha nanefa nanao guide tao Dubaï ve? La question elle est très vite répondue madame. Donc mba mi-regrouper aloha vao miteny fa ny tsy fitiavana anah c'est une chose. Fa ny analyse koa c'est autre chose. Nanao ny zavatra rehetra tokony natao ny ny société, ny tenako manokana. Fa nisafidy izy nanaraka an'io, tsy nasiako problème koa zany. Raha olona hafa moa zany dia mety hoe aa vereno daholo ary ny billet dia vereno zany ny dépense rehetra rehetra. Manao ID zany minimum à l'époque 8 millions d'ariary, billet d'avion à l'époque 5 millions d'ariary. Ny trano nofaina aminazy ohatrinona, ny salaire-ny ohatrinona, tsy mbola nitady an'izany akory ahako. Rehefa nandeha ny fotoana niasa tao izy dia hoe ah madama ah, zay foana moa le efa erreur satria ny tena vehivavy, izy rahateo an zanaky ny naman'ny tena. Ah madama zay sahirana dia zay mba anarany aty andafy ohatran'izao. Talohan'izay aloha niainga tao Madagasikara dia promesse re zany, misaotra madama raha tsy ianao zay tsy nandeha avion, zay vao handeha ho any andafy zao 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 zao. Tonga tany amin'izay bon tsy ho dévoiler-ko eto moa zany ny fitondran-tena izay nataony fa fiainany manokana iny. Fa ny problème-ko any amin'ny ny mahasosotra anah dia ny hoe nisafidy izy avy eo niala. Nisafidy izy no niala, nisafidy izy no no niala. Mody mainty. Non, c'est la vérité ary manana preuve aho. Fa ny anao eto kosa ny preuve fa tsy mitombina aty amiko. Ça passe pas chez moi. Tsisy tsy mitombina, tsy misy crédibilité ny tenenao hoe zany ny teniny, zao ny tenin'olona. Allô, samy mba olon-dehibe kosany e. Tsy misy hoe zany ny tenin'itsy na zany ny tenin'itsy. Asivo crédibilité aloha ny zavatra teneninao. Zay no vao mitonatonana aty amiko. Dia ny zavatra noteneniko teo tsy nasiako problème izy hoe hiala. Fa kosa entre temps alohan'izy hiala dia hoe ah madama zay sahirana ohatr'izao, misy any Dubaï tsinona misy ny prêt, tsy tena prêt ny anaran'izy io fa misy ny hoe crédit carte à titre ohatran'ny hoe ny banque afaka manome rehefa manana compte bancaire ianao an, ny banque afaka manome anao hoe inona moa ny anaran'izany? Ohatran'ny hoe à titre fanampiana, à titre avance sur salaire rehefa olona en bonne et due forme ianao. Dia mbola eto mbola preuve ihany koa satria olona nisoratra araka ny tokony ho izy fa tsy hoe ankizy nararaotina. Araka ny tenin'ireo hoe ankizy nararaotina dia nentina fotsiny comme ça dia tany vao nisy surprise dia tany vao ohatran'ny nisy zavatra nivadika. Non non non, olona misy contrat ireo an, nisoratra, izay no nahatonga azy nahafahana nanokatra nanana ny compte bancaire, nanao ny ID-ny fa avy eo niresaka ah madama dia zay sahirana zay mba ohatr'izao dia mba hanao prêt zay satria lasa mahafantatra ny fandehan'ny zavatra zany izy rehefa niaraka tamin'ny ankizy mifanerasera aminazy. Dia zay ve madama mba afaka hanao an'ity? Ok, tsisy problème. Dia mba hanaovanay charbon, hanaovanay zavatra ohatran'izao any Madagascar activité fa mba mila mihetsika izay aty andafy an. Dia ohatran'izao sy ohatran'izao. Ny tena rahateo vehivavy an, mamanay vao maty tantara isan'andro isan'andro dia ok, tsy maninona raha fa mahatsara anao. Za manana zanaka kely any Madagascar, ok, ataovy arany. Ty reto ny papier, ok, nekena daholo daholo mihitsy. Mivoaka ilay izy an. Démission ny aminy anao. C'est même pas merci. Démission izy hono hiala. Mbola niova ary ilay izy aloha mody natao hoe atao raharaha ny zandrinay fa tsy maintsy mody. Ok. Vita indray iny an. Dia ny anankiray hoe hanao démission. Hanao démission izy dia efa miainga any ny taratasin'ny démission dia ok koa tsy nasiana olana. Avy eo izy an. Hiverina any any Dubaï an, hiverina any Dubaï izy an, mbola hoe visa an'ny société hono no ampiasainy. Aiza no misy an'izany? Tsy misy an'izany mihitsy hoe za hiantoka visa anao an, dia ianao nefa niala tao amin'ny société-ko an, entre temps ianao an manao maka ny client-ko. Nisy fotoana ako tamin'ireny tamin'ny 2021 mbola tsy nipetraka Oui, efa nisintoma justement les cartes. Izany hoe tsy nisintoma nalaina moa izany fa tonga dia ni-désactiver-nay. Ho an'ilay iray, fa ilay roa moa izany tsy tsy nataonay. Dia inona moa? Ny teo amin'ilay hoe hiverina any Dubaï dia mbola tadiaviny za indray hono ny hiantoka ny visa-ny. Mais allô quoi, aiza ary izany fomba fisainana izany? Tsisy scrupule mihitsy fa zay foana le teneniko tsiny hoe efa zay le erreur hoe ao fa i madame Vero a, ao fa io le gentil, io le tsy naninona, efa nisy mantsy fotoana hoe tsisy couche hono ny zanany dia tsy nandoa vola tany amin'ny cantine hono dia nalainy aloha ny caisse tao amin'ny izy tsinona à l'époque ni gérer an'ny Vero Vero Academy, nisy fotoana Vero Vero le nanao salle de sport dia hoe naka vola tao aloha, tsy nasiana problème, tsy hoe koa re tsy mahay fa hoe zanaka, dia ny tena manan-janaka dia ni-comprendre hoe ok. Tsy atao problème be zany fa le vola tsy hoe nanaovany nanaonao foana fa nanampiany anjanany zany entre guillemets tsy indray nefa zay na indroa dia Moramora be avy eo hoe hiala izy an. Entre temps tamin'ny, ah izay no tiako hotenenina teo, 2021 mbola tsy, mbola nivezivezy, mbola nivezivezy tany Madagascar, entre Madagascar, Dubaï, Madagascar, Dubaï, izay foana tamin'ny, tamin'ny, inona moa ty anarany, nandritry ny ny fotoana iny. Hay dia ireo ankizy ireo no nametrahana ny asa. Zareo zany mahita mahay mi-gérer page izy an, izy mi-gérer amin'ny page-nao, izy mandray ny téléphone, izy mandray ny client. Ny ity olona lasa vadiny nanodikodina anazy sy izy indray no misintona sy mitabataba eraky ny Facebook ity an, mpanera anay izy à l'époque an, manome client anay izy an, dia hoe bon ok tsisy problème mihitsy fa miara-miasa zany, omena commission comme il faut izy an. Indraindray izy mitondra client ho anay. Entre temps, entre temps zahako mivezivezy Dubaï, Madagascar io an. Hay izy ity an, hay izy ity an, coucou Luna. Entre entrepreneurs on se comprend. Raha olona mpandraharaha ianao dia efa mahay tsara moa hoe ohatry ny ahoana ilay olona mpiasa moa izany fa bon. Tsy atao makivy le izy. On fonce toujours et on continue. Dia ny tiako hotenenina teo hoe entre temps an, za le mivezivezy io kay efa nahodiny zareo tsikelikely ny client, nahodiny. Efa nanomboka gaga hoe tsisy client firy, lasa tsisy mandefa entana, lasa tsisy manao visa, tsisy manao inona intsony eo amin'ny société. Hay izy ity efa nihodina tsikelikely, efa efa nahodiny dia efa nandeha ny projet, efa nandeha tsikelikely dia mbola nisy tao amin'ny, nisy namany tao amin'ny Vero Vero moa izany nifampiresahana hoe izao ilay ho ataonay dia ho ataonay an'izao. Malheureusement ho an'azy moa izany fantatro mialoha ilay izy dia niteny an'ahy ilay ankizy an, dia tonga dia efa ohatran'ny hoe nandray ny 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 décision ko hoe ok raha ohatra izany ka hiala dia aleo ajanona ny visa-ny. Supprimer-na ny visa-ny et c'était vraiment le cas dia bon c'était ça s'est passé comme ça moa dia avy eo moa zany an manana ny nataony le monsieur mademoiselle le lasa vadiny ankehitriny manana ny nataony izy an dia izy indray no mitabataba partout hoe victime ny vadiny victime amin'inona moa ny tena marina eto dia aleo dia tsorina le namany anankiray izay efa niarahany taloha en fait feno resaka maloto be le izy Lasa nisy hatramin'ny histoire de tsy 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 ho resahako eto moa satria tsy tsy any ilay izy sady libre izy manao an'izay fa ça dit tout de de sa façon d'être ça dit tout de sa façon d'être an dia anazy iny fa ny nahy eto le gratuit be fotsiny no miteny hoe misy an'ireo ankizy ireo lasa nigadra misy ankizy efa amina 20 ny en plus Olona gasy mitovy aminao mpandraharaha ohatranao no miteny hoe eeh le hoe mi-rouler air aloha rehefa ohatra ka mi-gêner anao dia tu n'as qu'à te dégager c'est tout tsisy mi-forcer anao ange mijery an'ity e tsotra be zany dia tsy hoe efa tsy manana crédibilité amin'ny zavatra resahana ianao na tsy au niveau anao le izy an dia miala tsotra fotsiny ianao merci fa tsy critiquer-na aloha hoe ah vie de recherche dia ohatran'ny tsy mahitahita indray dia ah lasa nisy Dubaï dia tsy mahitahita indray dia ah fomba fiteny dia tsy mahitahita indray dia hatramin'ny zanako mais quelle mentalité dia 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 izay moa izany hoe le monsieur mademoiselle monsieur mademoiselle mikapoka dia mikapokapoka be mihitsy ao amin'ny commentaire ohatran'ny hoe io commentaire io anie ny andeha hanadiodio ny sainy ihany non que chacun soit responsable de ce qu'il a fait sy ny zavatra nifanarahana et c'est tout zay zay fotsiny fa tsy eo ianao no no hein dia nisy an'izao dia nisy an'izao ankizy vavy niasa tao amiko ary izy tompony ary izy tompony efa nifona izy tompony efa nanao azafady efa ireny capture ireny dia ianao indray avany satria ianao no mahafantatra irery ihany hoe navadika eo ny client dia nitaritinao ny ankizy nitaritinao ny izy izay lasa vadinao moa izany ankehitriny an dia rehefa nitaritinao izy an dia nanao nitsangana ho fahavaloko indray ianao mais aloha la moindre des choses raha tena olona tsara ianao la moindre des choses alohany. Dia ni-reconnaitre ianao raha tsy nizy niasa tany tsy vadinao izy, tsy nahafantatra azy ianao. Raha tsy nisy an'i Verojet tsy nisy orinasa nalainao tahaka, certes efa guide ianao taloha fantatro. Fa ny client anay no nibataina tsotr'izao, ny client anay no nalaina moramora. Afaka mijoro vavolombelona eto an, ireo olona izay niteny taty aoriana hoe ary izay nieritreritra fa hoe ianao ihany iny satria izy ie izy maka sary dia izy nanao live dia heverinay hoe ianao ihany ny izy, izy ihany no ianao an. Dia bon efa vita moa iny fa izay indray ny hirahiraina hoe izaho indray no lasa mialona. Mialona amin'inona ako? Mialona amin'ny hoe ianao manao activité Dubaï ve? Ao ataovy irery ao à Dubaï ao. Mety tsara angamba izy eo à Dubaï ao ny activité anao. Meko tso-drano. Ataovy fa tsy tsy any intsony ahako sady tsy manao an'iny intsony ahako. Ary efa vao hitako hoe tsy ao satria amin'ny le asa vao le mpiara-miasa aminao tsy ao mihitsy raha vao henonao hoe ohatry ny tsy maharesy lahatra anao intsony ilay izy dia najanona. Fa tsy hoe koa re jereo aiza izy ity nikatona. Izany ve mba niveau anao? Dia manantena be daholo le sasany tsy tia moa zany hoe ah io io fa vita sendra nay azy io fa vitavita n'inona sendra nay inona je suis là et je vais continuer de travailler la différence une différence avec plus de détermination et peut-être pas hoe lasa Madagascar be no no tena focuseko mais le monde est grand. Zay aloha ny an. Eh, be dia be le le question dia tsy voavaliko fa mbola mamerina foana hatrany ahako an ho an'ireo izay nampahery an dia misaotra betsaka satria tsy nampoiziko hoe ary izay ary ny anisan'ny lasa nananako motivation koa nanao an'ity vidéo ity. Tsy nampoiziko hoe misy olona ihany an mbola bienveillant an, misy olona afaka mi-comprendre. Karazany telo ny olona hita tao anatin'iny zavatra niseho omaly iny. Ao aloha izay olona mitovy amin'ny tena, mandraharaha mitovy amin'ny tena. Tonga dia mi-comprendre hoe non, t'inquiète Tina, ça fait partie du business, hein, tu avances, hein, et des choses comme ça, ça arrive. Ilay izy koa tsy sao ho lazaina fa manamari-tena eto an, ny zavatra ni-se passer sy tsy miditra amin'ny zavatra ny tena ni-se passer sy ny tsy se passer aho, fa mampitandrina, tsy mampitandrina moa izany fa mi-conseiller an'ireo mpandraharaha foana hoe n'inon'inona miseho an, dia tohizana foana ny izay tokony atao an, et il faut faire très attention amin'ny olona miara-miasa aminao. Miara-miasa anankiray an, fa ny ny tiako tenenina amin'ilay miara-miasa moa izany na ny associé io an, satria ianao rehefa mandeha tsara ny business dia lasa c'est ma cousine, fantatro anie iny e, alaina mihitsy ny tongava ry e, des invitations tous les jours, c'est ma cousine, c'est c'est ma copine, fantatro be iny, za associé ao, rehefa mandeha tsara io an, mifampizaraina ny bénéfice et tout ça. Samy manana ny part moa zany. Dia misy problème amin'izay ilay société dia finalement aleo averina ohatran'ilay taloha fa zahako an mila 40 pour cent ohatr'izao. Raha olona misaina ve ianao dia ilay société raha tena associé marina ianao an, raha vitanao fa sahirana ilay société dia ianao raha miteny hoe inona indray akia no atao, aleo ary inona indray no ataontsika fa tsy vao mainka ilay olona ataonao koa hoe aa dia vao mainka moi je veux encore plus. Non. Dia izay no tiako tenenina hoe mila mitandrina isika mpandraharaha ao Madagasikara satria Madagasikara limité. Les mentalités zany tena mbola mbola tsy haiko hoe ny firy génération vao mety ho résolu izy io. Fa pour ma part aloha zany an, resy lahatra aho hoe tsy tsy mety amin'ny paix-ako an, tsy mety amin'ny fomba ma façon d'être, miala tsiny amin'ilay tena mifangaro aloha fa izay no mahalaza azy haingana. Et j'ai choisi sady za rahateo efa hatramin'izay efa manana ny ambition sy ny motivation sy ny vision-ako hoe tsaratsara kokoa raha manao zavatra à l'international foana. Manao à l'international akory tsy midika hoe nandao an'ny pays-ako aho na tsy tiako ny pays-ako malgré que hoe misy mentalité mandreraka be fa afaka mamiratra foana ailleurs raha ohatra hoe misafidy ny hiova toerana ianao. Et le averiko foana moa ohatran'ny efa noteneniko tanaty publication ako hoe raha efa afaka nandraharaha ianao tao Madagasikara. Be dia be ny étape à Madagascar sy ny problème à Madagascar fa raha ohatra ianao efa afaka nandraharaha tao à Madagascar, nandalo ny étape manahirana rehetra rehetra tao dia tadidio fa efa afaka mi-briller ianao ailleurs. Ny tena le plus dur c'était à Madagascar, ohatran'ny hoe impossible daholo le ao, olona manahirana daholo le ao fa rehefa vitanao izay sedra izay dia minoa ianao ana fa afaka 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 manao zavatra lavilavitra kokoa ianao any any an-kafa. Izay angamba no tiako tsindrina kely tamin'ity vidéo ity fotsiny an, fa sady mamaly any question anareo maromaro le manontany hoe qu'est-ce qui se passe ohatry ny ahoana. Je vais bien, je suis là, ne vous inquiétez pas. Tiako an, tsy naninona akory na dia maro ara ny eritreritra hoe ao zany izay dia ohatran'izao sy ohatran'izao. Non, rehefa mbola tsara ny nataonao an, rehefa mbola manao ny marina ianao an, rehefa mbola ny intention anao dia nanampy olona ny intention anao an, dia nanao zavatra tsara saingy ça peut arriver, ça peut arriver d'avoir des problèmes à tout le monde. Averiko foana hoe je ne suis pas la première et je ne vais pas être la dernière non plus. Rehefa ohatra ka mbola izay foana no mipetraka dia zavatra rehetra rehetra afaka mbola antenaina. Tsy tsy misy olona hoe nanao ny mety na olona nanao ny marina ka hoe iny fa avy eo tsy tafavoaka. Ny olona tia misitositona lakolosy sy miteniteny foana à côté iny misy foana fa tsy izay akory no atao mibahana. Tsy izay natao mibahana sy natao handeha hanakana ny zavatra tokony hataonao. Ny faly, ny tsy tia anao an, faly dia vao mainka mamorona. Mbola mamorona ny izay azo foronina rehetra rehetra. Fa tsy mampiova ny olona anankiray fa mijoro tsara, olona matoky an'Andriamanitra ary mahafantatra tsara mihitsy ny zavatra tena niseho. Izay no afaka hamaliako an'ireo ireo olona le tsy tia ireo. Izay angambany fa ny ankoatran'izay an, atao ridicule be ianao ry feno Sarakoto naninona nitsoaka Dubaï? Nitsoaka naninona moa? Ary ianao kay maninona nitsoaka tany Amerika? An? Efa tsy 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 te ho any ianao dia nitsoaka ny dikan'izany? Manana ny asako dia manana ny ny manana ny asako dia manana ny vady aman-janako. Za nga didianao f'iza ianao? Didianao nandeha ho any sa tsy ho any? Mivezivezy any aho rehefa te hivezivezy. Mitsoaka amin'inona? Tongava aty dia mahita indray ny bureau anay aty. Fa tsy ato ianao no manala ny frustration anao ato. Ary maninona moa ianao no miteny anah an'izany fa nga ianao nifanao zavatra tamiko? Nifanao zavatra tamiko nga ianao? Sa nisy problème tamiko nga ianao? Fa zay le hoe gratuite be fotsiny le izy an, dia io aloha fa misy afaka atao tsakitsaky atao olive sy orange kely dia dia mba lasa hono izy mba mampiseho an'ny hoe afaka manoratra koa anie. C'est vraiment n'importe quoi. Nanao clean tsy misy roa, tsy misy proof amin'inona. Fa inona ko ianao na dia hitondrako sy ampisehoko ny izay fiainako rehetrarehetra mais bon. C'est vraiment n'importe quoi. Tsy mitonatonana aty fa soraty moa raha tianao soratana foana izay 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 zavatra tianao ho soratana ato an, droit anao izany. D'ailleurs tsy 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 manakana anao akory aho fa sorato eo foana. En attendant an, tsy ho hitanao eo ihany ve hoe mitondra inona amin'ny fiainanao ilay izy. Dia izay no ela fa izay izany. Manome misaotra betsaka ho anareo izay mbola nampahery ahy an. Dia tsy nampoiziko hoe na olona tsy fantatra ary an, lasa nanohana, lasa mpinamana ho azy, lasa olom-pantatra ho azy an. Dia misaotra be dia be anareo olona nareo namana rehetra rehetra nanoratra anah fa tena merci tsy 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 voavaliko tsirairay le message fa resahako vaki valiana tsirairay eo ihany an dia farany tena farany an ny azoko tenena angambany dia mbola miverina ihany an mampandraharahan-tena les problèmes fait partie de du business de l'entrepreneuriat Fa fidio tsara, fidio tsara ny olona miara-miasa aminao fa io olona ampianao indray avy eo no maka fahavalo anao. Io olona ampianao io indray avy eo an no mi se poser en victime rehefa misy zavatra tiany ho afenina na misy zavatra tiany ho arovana. Donc zay ny ho ela fa farany angambany dia mbola remerciement cliente koa, dia misy offre en Vero Vero ao ho an'ireo vehivavy tia jetojeto dia nalefa koa le offre anamarinana kely ny zavatra niseho omaly iny. Misy offre ao dia abonné foana amin'ny page-tsika. Ho an'ireo le efa revendeur, afaka maka directement amin'ny Vero Vero China izy. Misy an'ilay hoe Vero Vero Global. Vero Vero Global dia magasin sady salon, mbola tsy vita, mbola tsy en place tsara moa ny salon, fa magasin ana volo en Chine. Izany hoe ho an'olona izay manao revente, mila prix de gros reo zay ny any amin'ny Vero Vero Global, dia afaka miditra amin'ny page ny Vero Vero Global. Ireo olona le particulier, cliente particulier rehetra zany mbola ao amin'ny Vero Vero Air. Zay ngamba ny ho ela, fa ny ankoatran'izay moa zany dia tsy misy afa-tsy ny mirary soa ho an'ny rehetrarehetra izay tia sy ireo rehetrarehetra izay tsy tia ihany koa, dia mametraka ny mandra-piona.